Different characters that did something special, unusual. Raha mandinika ny Baiboly ianao dia hahita karazan'olona nanao zavatra miavaka. And they gave themselves to it. Ary izy ireo dia nanolo-tena ho amin'izany. The success of the apostles were because they gave themselves unto prayer. Ny fahombiazan'ny Apostoly dia satria nanolo-tena ho amin'ny vavaka izy ireo. They gave themselves to it. Nanolo-tena ho amin'izany izy. Holy. That was their main job. Izany no tena votoanton-draharahany. We read about Ezra. Efa namaky momba an'i Ezra koa isika. That he gave himself to study the word and to fast and pray that God would move and use him. Fa nanolo-tena izy nianatra ny tenin'Andriamanitra mba ahazahoan'Andriamanitra mihetsika sy mampiasa azy. It's something that we have to decide own heart. Izany dia zavatra tapahantsika hevitra ao anatintsika mihitsy, eo amin'ny fanahintsika, eo amin'ny fontsika. That we want to give ourselves to prayer. Ka te hanolotra ny tenantsika ho amin'ny vavaka isika. Now, I talked this morning about praying for ourselves. Koa amin'ity maraina ity dia hiresaka aho ny momba ny hoe vavaka ho antsika manokana, ho an'ny tena manokana. Now, we have two places in the Bible, I believe in, it's in Jeremiah and in Hosea. We want to read them about breaking up the fallow ground. Heveriko fa misy andininy anankiroa ao amin'ny Baiboly, ao amin'ny bokin'i Jeremia sy bokin'i Hosea, izay miresaka indrindra ny hoe hevoy ny tombamborakareo. All right, Jeremiah 4 3 Jeremia toko fahefatra and andininy fahatelo. Hosea 12 20. That's the only two places in the Bible it speaks about breaking up the fallow ground. Jeremia toko fahatelo, toko fahefatra andininy fahatelo ary Hosea toko faharoa ambin'ny folo andininy fahatelopolo, ireo no teny anankiroa ao amin'ny Baiboly miresaka ny momba ny momba ny hoe hevoy ny tombamborakareo. Psalm in 109 says, I, in 4, it says, I give myself to prayer. Ao amin'ny Salamo dia misy teny hoe nanolotra ny tenako ho amin'ny vavaka aho. David said, I prayed morning, I prayed noon, and I prayed at night. Davida dia nilaza hoe mivavaka aho amin'ny maraina, mivavaka aho amin'ny atoandro ary mivavaka aho amin'ny alina. Huh? To get into the spirit of prayer, one time talking in the morning to God is not enough. Fantaro fa ny mba hahatonga antsika ho ao amin'ny fanahy mivavaka, raha amin'ny maraina ihany no miresaka kely mivavaka dia tsy ampy zany. I believe that was the secret of Daniel. Ataoko fa izay no zava-miafin'i Daniel. He had to talk to God three times a day. Izy dia tsy maintsy niresaka tamin'Andriamanitra intelo isan'andro. A prime minister, very busy. Izy anefa dia prime minister tena sahirana tokoa, be raharaha. Three times a day. Because, let me explain to you something, folks. Intelo isan'andro. Satria mamelà mba hanazava zavatra aminareo rahalahy sy anabavy. Singing does not bring God in your bosom. Ny fihirana, ny mihira, dia tsy hitondra an'Andriamanitra ho eo anivonao. Make you feel good. Eny, mahatonga anao ho mahazo aina zany. But does not bring God in your bosom. Fa tsy mitondra an'Andriamanitra ho tena eo aminao, ao am-ponao. But praying does. Fa ny vavaka kosa dia mitondra an'Andriamanitra ho ao aminao. Singing is not enough. Ny fihirana dia tsy ampy. And Anna poured out her heart unto the Lord. Fa mila mandoatra ny fontsika eo anatrehan'ny Tompo isika. Now, if we pour out your heart unto the Lord and you pray, Rehefa mandoatra ny fonao eo anatrehan'ny Tompo ianao ka something mivavaka, will happen to you, and if you stick with it 5 or 10 minutes. Dia hisy zavatra hitranga eo aminao a raha mifikitra mivavaka maharitra minitra maromaro ianao. The Spirit of God will begin to move on you. Ary dia ho hitanao fa Andriamanitra hiasa eo aminao. Amen? Amen. And the power of God will come upon you. Ary ny herin'Andriamanitra ho tonga eo aminao. If you stick with it about 15 minutes, Rehefa fikitra eo ianao 15 minitra, you'll find the Spirit of God will come upon you. Dia ho hitanao fa Andriamanitra ho tonga eo aminao. So learn this. Don't let the devil deceive you by singing, Koa ianaro azy zao, aza avela hamitaka anao ny devoly amin'ny alalan'ny fihirana fotsiny only or walking and talking. That's not going to take the job done. You need to get on your face before God and na hoe mandeha mivesivesy fotsiny na miresadresa-poana, fa mila miohaka eo anatrehan'Andriamanitra isika really see yourself and search your heart, Lord, and repent. Ary mandinika ny fiainanao sy ny fonao a ka mibebaka. Now, those that achieved success in ministry, they learned the lesson to humble themselves. Ireo olona izay nahavita asa lehibe teo amin'ny asa fanompoana dia olona nianatra mba hanetry tena. But the way they could humble themselves is by confessing their sin Fa ny fomba ahazoany manetry tena dia miaiky ny fahotany, miaiky ny helony, by admitting them their failure miaiky ny fahalemeny, and seeing their fault, seeing their fault, mijery izay fahadisoany, flaws, seeing their shortcomings, mijery ny tsy fahampiana na ny fahalemena eo aminy, and really desiring to be overcomer over it. Ary tena maniry mba handresy ireny rehetra ireny. Really desiring to be overcomer. Maniry mafy mihitsy mba ho mpandresy. And you can only do that by praying. Ary ny hany ahazoana manao zany a dia ny mivavaka. Nothing else. Tsy misy zavatra hafa. We got to reach a place we learn how to fellowship with God, how to talk with God. Tsy maintsy tonga amin'ny toerana anankiray tsika ianarantsika hoe ahoana ny fomba firesahana amin'Andriamanitra, ahoana ny fomba fifandraisana amin'Andriamanitra, fifankahazarana amin'Andriamanitra, And how to talk to God for a while. Ary miresaka amin'Andriamanitra maharitraritra. Now, there is a work of grace that's needed in every one of our hearts. Misy asa fahasoavana izay ilain'ny fontsika ny tsirairay avy. Every, I would say, periodically. Zany hoe atao ombieny ombieny zany. I would say every 3, 4 months. Gamba hoy aho hoe isaky ny 3 na 4 bolana, isaky ny telo na We need efa-bolana a process dia mila zany fiasana izany sika of fasting and prayer vavaka sy mifady hanina to protect us from hardness of heart. Mba hiarovana atsika tsy ho azon'ny fahamafisam-po. All right? Are you with me? Mbola miaraka amiko daholo moa nareo ozy? Once a year is not enough. Ny hoe indray mandeha isan-taona manao an'izany tsy ampy. It takes more than that. Fa mihoatra noho izany. More often, at least every 3 to 4 months, Somary atao matetitetika, farafahakeliny intelo isaky ny 3 volana na isaky efa-bolana, isaky ny 3 volana should na take isaky time of one efa-bolana. Week where you break up the fallow ground. Zany hoe telo na isaky ny 3 volana na isaky ny efa-bolana dia manokana herinandro ianao mba ahazoanao mievo ny tombamborakao. Because we are human and we're living in a sinful world, sinful atmosphere, Satria tsika olombelona ihany ary mivelona eto amin'izao tontolo izao mpanota, rivo-piainana feno ota, and because we are in the flesh, we automatically get hardened and influenced by the atmosphere without realizing it. Ary satria eo amin'le toerana isika dia mandeha ho azy fa ohatrany misy fiantraikany eo amin'ny fiainantsika zany na dia tsy tsapatsika ary. Without realizing it. That's why Daniel prayed three times. Na dia tsy tsapantsika ara dia misy fiantraikany amintsika izao tontolo izao feno ota manodidina antsika, ary izany no antony nivavahan'i Daniela intelo. You got to plug every 5, 6 hours. Huh? Isaky ny adin'ny 4, isaky ny adin'ny 5 izy dia manovo hery. Plug himself to charge his battery. Manovo hery. If you pray three times a day, you'll find you feel the Lord more in your soul. Ary rehefa manao an'izany ianao a dia ho hitanao sy ho tsapanao fa mahatsapa an'Andriamanitra bebe kokoa eo amin'ny fiainanao ianao. Take a little bit of your break lunch. Go on your knees. Ireny fotoana izay tokony hipetrapetrahany ireny, aoka andohalehanao ireny. Just 5 minutes, 2 minutes, 3 minutes. Angamba 5 minitra na ny toy izany. You'll find you get a tug again in your soul. Amen. Dia hitanao fa azo hery ny fanahinao. Glory to God. Praying Voninahitra an'Andriamanitra. Will get the job done. Ny vavaka ary no hahavita ny asa. Not singing. Fa tsy ny fihirana. Now, I'm not minimizing those. Those have their places, but don't depend on these to be the means for you to be filled with God. Za akory tsy manamaivana ny fihirana fa manana ny toerana izy, nefa kosa tsy izay ny ahatonga anao a ho tena manana an'Andriamanitra. You got to learn to talk to God. Mianara mianatra, mianara miresaka amin'Andriamanitra. All right? David said, "I prayed morning, I prayed noon, and I prayed at night." Davida ary dia nilaza hoe mivavaka amin'ny maraina, mivavaka amin'ny atoandro, mivavaka amin'ny ariva. I believe those they were these men were busy, but they slipped aside. Mino mihitsy aho fa tena re karazan'olona ireny mba manana ny raharahany sy ny antonasany, nefa dia manokana fotoana izy. Few minutes and talk to God. Minitra vitsy dia miresaka amin'Andriamanitra. You keep in contact, communication with God, and being more in the Spirit if you try to pray three times a day. Tena mifandray amin'Andriamanitra ianao a ary ho lasa ara-panahy bebe kokoa raha ohatra ka manokana fotoana telo na efatra isan'andro a iresahana amin'Andriamanitra. Praise the Lord. Deraina ny Tompo. Amen. While you're driving, you can pray. Na dia ny mpamiliana fiara reny e dia afaka mivavaka ianao e. Keep communication. Keep the line on. Tany tohizo ny fifandraisana, aza ato, aza atsahatra ny fifandraisana. Praise the Lord. Deraina ny Tompo. Now we talk about. I said something about human as human through the pressure of life, Ndresahako teo fa amin'ny maha olombelona antsika, noho ny faneren'ny fiainana, through the rush life of America. Noho ny azakazaka lava. I was talking to Brother Skinner coming from the airport. I mean, it's terrible to live in America. Niresaka tamin'ny rahalahy Skinner aho izy teny amin'ny aéroport, tena mahatsiravina mihitsy ny velona eto Amerika. It's terrible. Oh yeah, we have a lot of luxury and comfort. Eny, misy luxe be dehibe eto ary mahazo aina isika. But I'm not happy here. Nefa tsy mahatsiaro sambatra aho aty. I'm happier overseas. I'm quieter. Raha ny ivelany aho no mahatsiaro sambatra bebe kokoa, any ahako a milamina kokoa. I can relax. I can meditate. Afaka mba maka aina mitony aho, afaka misaintsaina ny tenin'Andriamanitra aho. Amen. I can meditate, but here we run. Grr, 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 grr. Any a afaka mieritreritra sy mitsaintsaina, fa eto dodory rodorodo rotoroto foana. Telephone, run, run, run. Telephone. We don't know how to relax and how to meditate. Tsy hita mihitsy ny zay mba hialan-tsasatra sy hisaintsainana ny tenin'Andriamanitra. Praise the Lord. Deraina ny Tompo. So we need this time to relax before the Lord. Koa ilaintsika ny fotoana tahaka an'izao mba hialantsika sasatra eo anatrehan'ny Tompo. And meditate upon the Lord ary misaintsaina ny Tompo and upon His goodness ny fahatsarany and make love to the Lord and be thankful to the Lord and ary mifandray amin'ny Tompo sy mahatsiaro misaotra azy, express our love and mankasitraka azy, appreciation to the Lord. Mankasitraka sy maneho ny fitiavantsika. That is prayer. Even if you're driving, you can do that. Zany ange ny vavaka e, ary na dia mamily fiara ary ianao dia azonao atao zany. But here is so rush the life, running right, running left, running right. Fa ny fiainana eto rotoroto lava, azakazaka kavia, azakazaka kavanana. And if you don't run this way, then about four or five telephone will get to you. Ary raha tsy mihazakazaka ankavia sy havanana ianao fa mba mipetrapetraka, telefaonina indray no manery anao. So we need to protect our heart from being hardened. Noho izany dia mila miaro ny fontsika isika mba tsy ho mafy. And the way to do it, we have to use the process of fasting and prayer. Ary ny fomba hanaovana an'izany dia tsy maintsy manao ity fiasan'ny vavaka sy fifadian-kanina ity isika. To soften our heart. Mba hampahalemy, hampalefaka ny fontsika. And how to soften our heart? Ary ahoana moa ny fomba fanalefahana ny fontsika? There's a process. Misy And fiasa. we read that in the book of Jeremiah. Ary vakintsika izany any amin'ny bokin'i Read Jeremia. chapter 4, Jeremia toko fahefatra, andininy fahatelo, ary Hosea toko fahafolo andininy and faharoa verse ambin'ny folo. 3. Jeremia toko fahaefatra andininy fahatelo. You know there are we have learned to be so polite as preachers Fantaro fa isika amin'ny maha mpitory teny dia toa ohatran'ny mianatra ho mahalala fomba loatra. Afraid to hurt the people's feelings. Tsika matahotra ny hoe sao dia manohana na mahatafintohana olona. Now this man don't, the being standing before you don't care about people's feeling as long as he's got to tell them the truth. Tsy manohana ny fon'ny olona mihitsy ianao raha mbola milaza aminy ny marina foana. Tsy mahatafintohana olona ianao raha mbola ny marina koa no lazainao aminy. Amen? It don't make any difference how you feel about it after I say it, because you'll have to answer to God if you're so proud you don't want to be told. Ianao an, Andriamanitra no tsy maintsy ampamoahana hamoaka ny momba ny zavatra eo eo aminao, koa aza aoka tsy hiavonavon-kevitra ianao. Or corrected. So we don't spare anybody's feeling. Koa izay dia tsy mitsitsy mihitsy ny mety ho fihetseham-pon'ny olona. And we don't use polished words. Ary izay tsy manao teny tsara rafitra na voalamina tsara. We tell it like it is. Fa lazainay araka izay tokony ho izy. If it's wrong, we say it's wrong. If it's Raha ohatra diso dia lazainay hoe diso. sin, we say it's sin. Raha fahotana dia atao hoe fahotana. We don't use any other word. Wrong, wrong. Not Teny hafa ampiasaina fa rehefa diso dia diso. good, not good. That's it. Rehefa tsy tsara dia tsy tsara. Zay. Do it this way, do it that way. Raha zao no anaovana azy dia zay tokoa no anaovana That's the azy. best way. We've proven it 45 years. That's the best for you. Zany no lalana tsara, zany no fomba tsara rehefa noporofoinay imbetsaka efatra dimy taona izany. Go ahead, take it. Zany no mahatsara ho anao ka dia raiso. And add another 40 years from you and our 45, then you'll get somewhere. Ary dia ho tojo la- tody lavitra ianao raha izany. And praise the Lord. Deraina ny Tompo. All right? Chapter 4, verse 3. For thus saith the Lord to the men of Judah and Jerusalem. Jeremia toko fahefatra andininy fahatelo. Fa izao no lazain'i Jehovah amin'i Joda sy Jerosalema. Break up your fallow ground and sow not among thorns. Evoy ny tombamborakareo ary aza mamafy amin'ny tsilo. In our Pentecostal circles, Fantaro fa amin'ny fiangonana pentekôtista people hear two and three times a week sermons. Dia mandre toriteny intelo na inefatra isan-kerinandro ny olona. I mean, you are just like in a university. Ny tiako lazaina, ohatran'ireny any amin'ny université ireny ianao. You get pumped up, taught up, every, teaching so strong, so strong. Ary dia mandray fampianarana, mandray, mandray fampianarana mandrakariva ianao. But it's not giving the results in the life of the people. Nefa tsy hita izay tena vokany eo amin'ny fiainan'ny olona. As it should have, because the people, they don't realize that their heart is hardened to Satria tsy dia mahatsapa loatra ny olona fa hoe efa mafy ny fony. The process of living in this world and the atmosphere we're in and Noho ny amin'ny zava-misy eto amin'izao tontolo izao sy ny rivo-piainana efa the iainana. Pressure of this life and Ny all of fanirian'ny this and fiainana. that, so our heart gets hardened. Ary izany rehetra rehetra izany dia mitangorona dia mahatonga ny fonao ho mafy. And then it doesn't receive the Word of God. Ary noho izany dia tsy mandray ny tenin'Andriamanitra ianao. In a soft, I mean, the Word of God is not preached, and it comes into our soft heart where we can really bring fruit. Izay tiana holazaina dia tsy tonga amin'ny tany tsara ilay tenin'Andriamanitra ka hitondrana vokatra eo amin'ny fiainana. Break up the fallow ground. Evoy ary ny tombamborakareo. Only farmers understand when they leave the field 2, 3, 4 years without plowing. Ireny mpamboly ireny a no tena mahafantatra ity atao hoe tombamboraka ity rehefa avela tsy asaina ny tany mandritry ny 3 na 4 taona. By nature, the rocks come down from the bottom part of the earth, they go up. Amin'ny fandehan'ny natiora dia mipoitra avy any ambanin'ny tany any a ireo karazana vatovato ary dia mipoitra ety ivelany zany. Keep moving, then weed, thistle, trash, and then rain comes in and it hardens the Dia maniry ny bozaka miaraka amin'ny vato. Raha tonga ny orana dia mihamafy izany tany izany. heart. So to be able to plow it again, they got to soften it, mellow it, move the rocks, move the weeds, Ary mba azahoana mamafy amin'izany a dia tsy maintsy asaina indray, esorina ny vato, esorina ny bozabozaka, esorina ny zavatra maro samihafa mba ampahandemena tsara ny tany. Move all the things that were choking it, and soften it and make it mellow before they sow the seed. Ny zavatra rehetra manelingelina dia ampandemena tsara izy mialohan'ny amafazana ny voa. Then the rain comes and it brings fruit. Ary raha tonga ny orana amin'izay fotoana izay a dia mitondra voa, mitondra vokatra ireo voa nafafy. That's what God was telling the people of Israel who were farmers at that time. He says, "Break up the fallow ground." Zany no nolazain'Andriamanitra tamin'ireo vahoaka Israely izay mahafantatra tsara ny fambolena ka nataony hoe evoy ny tombamborakareo. And sow not among thorns. Ary aza mamafy amin'ny tsilo. The thorns, the cares of this life. Dia fantaro fa ny tsilo a dia fiahiahiana momba n'izao fiainana izao. Jesus gave us the parable. Jesosy nefa nanome antsika ny fanoharana. Will rise and choke the word. Zany dia hitsangana ary dia anakenda ny voa. But if there is no thorn fa and if there is no rock rehefa tsy misy tsilo, rehefa tsy misy vatovato and the ground is fluffy and mellow and you put the seed, it will grow. Fa malemy tsara ny tany dia hitombo ny voa izay nafafy It anidy won't choke it. Now, ary tsisy anakenda our azy. Heart is the same thing. Toraka izany tsy misy ivoasana ny fotsika. We are going to work a process Tsika zao dia miasa ho amin'izany zavatra in the izany fasting and prayer to mellow our hearts, amin'izao vavaka sy fifadian-kanina atrehantsika izao, mandemy ny fotsika isika, to soften our heart. Ampalefaka ny fotsika isika. And the only way to be doing it, there's no other way, Zany lalana tokana azahoana manao azy fa tsy misy lalaka-hafa is by confessing our sins dia miaiky ny helotsika isika and confessing our shortcomings. Dia miaiky ny fahalementsika isika. Zany ny lalana tokana azahoana manalefaka ny fo. Now, I ask the Lord, some of us have nature, they can pray and weep. Sasany amintsika angamba mety mitomany, misy tsy mahay mitomany. Brother Abraham here, I like to weep when I pray. Rahalahy anankiray dia nilaza hoe za dia tia mihitsy mitomany rehefa mivavaka aho. Abrahama ny anarany. And God says, "Turn unto me with weeping. Hoy Andriamanitra hoe miverena amiko amin'ny ranomasina. Turn unto me with mourning." Miverena amiko amin'ny fisaonana. Now, some people's nature, they don't weep. Ny natioran'ny olona sasasasany tsy mba mety mitomany, tsy mba marivo ranomaso. But they can. It's Nefa azony atao no tonga amin'izany commanded in toerana the zany Word. satria takina ao anatin'ny teny zany, takina ao amin'ny tenin'Andriamanitra zany. If you search your heart, Raha mandinika ny fonao ianao, if you ask the Holy Spirit to put a floodlight or a torchlight on your heart. Raha mangataka ny Fanahy Masina ianao mba hanisy hazavana hitsilo ny fonao, show you the shortcomings, haneho aminao ny fahalemenao, show you the failure, ameno haneho aminao ny tsy nahombiazanao, show you the opportunity you had to witness and you didn't, ireny fotoana tokony hoe hijoroana vavolombelona nefa tsy nijoro ianao, opportunity you had to pray and you didn't. You started fotoana fanararaotana hivavahana nefa tsy nivavaka ianao, to get lazy and read a magazine or read something else. Fa nanomboka kamo ianao dia mamaky magazine ianao sy ny zavatra toy izany. Amen. Confess it. Ekeo izany. Talk, talk, talk too much Miresaka, miresaka, miresaka foana be dia be and not praying. fa tsy mivavaka. Fellowship more than talking to God. Aleo mifampiresadresaka etsy sy eroa toy izay miresaka amin'Andriamanitra. Fellowship with people. Where you could have taken time and waited before God that Tokony ho nanokana fotoana ianao ary niandry niandry teo God will anatrehan'Andriamanitra. anoint you and bless your ministry. Amin'izay fotoana izay dia hanosotra anao Andriamanitra ary hitaha ny asa fanompoanao. Bless your family. Hitaha ny ankohonanao. Save your children. Hamonjy ny zanakao. Bless your church some way, something. Hitaha ny fiangonanao na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Pray ahead for the next revival. Mivavaha mba hahazoana fifohazam-panahy. But we do anything, everything that we want. Do Fa isika dia manao zavatra maro samihafa. a lot of things which are really not necessary. We can get along without doing it, and we don't take time to pray. Zavatra tsy dia tokony hatao akory, tsy hahasoa antsika akory, ary tsy maka fotoana isika mba hivavahana. That is a great sin. Zany a fahotana lehibe. And Samuel said, "God forbid that I will sin by not praying for you." Samoela dia nilaza hoe: "Sanatria amiko raha hanota aho ka tsy hivavaka amin'Andriamanitra ho anareo." He felt obligation to pray for those people. Tsapany mihitsy fa tokony hataony ny mivavaka ho an'ny vahoaka. So, how to soften our heart? Koa ahoana ary ny fomba hanalefahana ny fontsika? How to break up the fallow ground? Ahoana no hevonan'ny tombamborakitsika? It takes several days to do that. Andro vitsivitsy na maromaro no hanaovana izany. And the Holy Spirit will help you Ary ny Fanahy Masina hanampy anao. if you are sincere and honest. Raha tsotra By ianao sy marina. examining your life, Dinihanao ny fiainanao. look at your life. Jerenao ny fiainanao. Look at the way you talk. Mba jereo ange ny fomba firesakao. Look at the way you behave. Fomba fitondranao tena. Look at the way you spend your day. Fomba fandaninao ny andronao. Look at the time, how much time you pray. Ny fotoana hafiriana no laninao amin'ny fotoananao hivavahanao. Look at the joking. Sometimes some of us, I'll tell you, Indraindray a mamazivazy mivazivazy foana no ataon'ny olona. Some that just so carnal, they joke all the time. Indraindray ny olona dia lasa ara-nofo, vazivazy foana foana. That is sin. Ota anie zany e. Amen. And examine your the way how much time you prayed. Dinio ary ny fotoana izay laninao amin'ny vavaka. The last week. How much time you spend a day Tamin'ny herinandro zao, hafiriana ny natokanao in prayer? tamin'ny You vavaka? Could get up early and spend an hour with the Lord. Azonao ataony hoe mifoha maraina, adiny 1 maraina, ka dia mandany fotoana eo anatrehan'ny Tompo. Or 45 minutes, pray, read Atsasak'adiny na adiny 1 latsaka fahefany, vavaka dia mamaky Baiboly, mivavaka the dia Bible, mamaky search your Baiboly. Heart. You're not Mandinika doing fonao. it. That's sin. Rehefa tsy manao an'izany ianao, manoty ianao. It's sin. Those that know how to do good and don't do it, what is it? Fahotana izany. Ahoana hoy ny voalazan'ny teny? Ireo izay mahalala hanao soa nefa tsy manao dia Sin. Heloka ho azy zany. That need to be confessed. Zany dia ilaina ekena. You talk ugly maybe to somebody in the family Angamba ianao niteny mahery tamin'ny olona tamin'ny ankohonanao or maybe to your children na ho tamin'ireo zanakao or something. Na ny zavatra toy izany. You wasn't kind like you should have been. You Ianao tsy tsara fanahy araka izay tokony al- tokony alemem-panahy. Confess that. Dia tokony ekenao zany. You keep confessing every sin that comes to your mind. Tohizinao mihitsy ny miaiky ireo rehetra fahotana tonga ao an-tsainao. It's a process. You try it and you'll find out a miracle will take place. Miezaka manao an'izany ianao, asa atao zany, dia ho hitanao ny fahagagana ho tonga eo amin'ny fiainanao. In about 2 days. Afaka 2 andro dia ho hitanao zany. Just a miracle. We have seen it happen in prayer. Tena misy fahagagana mihitsy hitanay zany tamin'ny vavaka tahaka an'izao. Now, when you start the process of confessing, you see, the Rehefa manomboka ary ianao a ilay asa hoe fiaiken-keloka, Bible says, "I, Daniel, I confess my sins." Jerevanao amin'ny Baiboly fa Daniela dia nilaza hoe niaiky ny heloko aho and the sins of my people. Ary ny heloko ny oloko, vahoakako. He confessed his own sins. Now, that man wasn't living in big sins. Niaiky ny helony izy. Tiany mihitsy ny azo antoka andinika ny fiainany sy ny fony Right before God, that there was no eo little anatrehan'Andriamanitra fox mba tsy hisy mihitsy eo amin'ny fiainany ambokely madinika or low anything. And he began to confess those one after another one. Ary dia nanomboka ny ekeny zany mifandimby. My goodness, for several days I confessed my sin. Nandritry ny andro maro izy a dia niaiky ny heloko aho. He mourned, he cried, Nisaona izy, nitomany izy, he confessed the sin of his people, niaiky ny heloky ny olona izy, and he poured out his heart before God. Dia niloarany teo anatrehan'Andriamanitra ny fony. Now, when you go into the process of breaking up the fallow ground of your heart, Rehefa tonga amin'izay lalana sy asa mievo ny tombamboraky ny fonao zay ary ianao and you confess your sins, ka miaiky ny fahotanao ianao and you see their ugliness, ka hitanao fa misy faharatsiana, it might lead you to cry. Dia hitarika anao hitomany zany. How you sinned against your loving Father. Tianao zay nanota tamin'ilay rainao izay tianao. After all what Jesus done for you, you go ahead and do things wrong. Zay reny ny zavatra rehetra nataon'i Jesosy ho anao nefa dia nanao izay diso teo anatrehany ianao. Shouldn't that break your heart? Moa tsy manorotoro ny fonao ve zany? If you love your children and when they do, after all the love you extend to them and then they do something wrong, Ianao ohatra tia ny zanakao, manasoa ny zanakao, ary tamin'ny rehetra zay nataonao taminy dia diso taminao izy, against your will, wouldn't that... All right. Moa tsy hanorotoro ny fonao zany? That might melt in your heart a little bit, that you can start Tsy zakanao zany dia manorotoro ny fonao crying and mourning before the Lord. "Forgive me. Sorry, Lord. I'm not going to do it again, Lord. Please have mercy upon me." Dia toraka izany koa no ataonao eo anatrehan'Andriamanitra hoe indrisy ty zaho, Andriamanitra, nanao diso a tena nanenenako iny, tsy anao an'izany tsony aho, Tompo, eto anatrehanao a fona eto anatrehanao a. I blocked myself from the blessing. I blocked myself from being used Za ihany ny manakana ny tenako tsy handray fitahiana, za ihany ny manakana ny tenako tsy ho ampiasainao. of you. I talked to people and they didn't get saved. Miresaka aman'olona ahako nefa tsy mety voavonjy izy ireny. I'm the problem, Lord. Za no olana, Tompo ô. And you confess it. Dia miaiky zany ianao. Then you confess. Miaiky And as ianao. you confess, you will remember. Ary rehefa miaiky eo ianao a dia mematsiaro. In this country, and many countries maybe, they have always a place where they store things. Eto amin'ity toerana ity ary any amin'ny tanana tanàna maro samihafa dia misy foana toerana izay hitehirizan'ny olona zavatra. In this country, they call it a trunk. It's a big, big suitcase like that, big case. Misy karazana valizy lehibe izay ataon'ny olona fitehirizan-javatra. And they go and put their treasures there or things that Ny zavatra ankamaminy sy ny zavatra sarobidy aminy dia alefa ny apetrany ao anatin'izany valizy lehibe zany avokoa. They like to save, and they save them there. And the way these, they lay one layer after another one. Ary tehiriziny ao zany dia apetrany mifanongona mifanongo. Now, once every year or every 2 years, they go to this trunk. Ary indray mandeha na indroa isa-taona dia mba mijery izany tahiriny zany izy, mamaka an'io valizy io izy and open it dia manokatra and try to remember or look for something. Ary mijery zavatra izy hoe notehiriziny tao. And they go in, as they go and open the trunk, the first layer they take something, they put aside. Ah, the second layer underneath there was something they didn't even remember where it was. Dia avoakan'ny tsirairay dia taitra izy, ah, ty kay nataoko tato dia misy zavatra tsy nampoiziny akory ay voatahiry tao le izy, adino tao le izy. Dia rehefa arakaraky ny ametrany voapetrany voalohany dia alainy indray ny faharoa dia apetrany. Ah, now I see what I had it here. O, hitako eto ty kay voatahiry tato izy. You see? Then they take the second layer. Dia hoentina And then indray they find something else which they Manaraka. forgot about. Dia arakarak'izany me mahita zavatra hafa foana izy ao anatin'ilay valizy be. And that's the human heart. Dia toy izany koa ny fon'ny olombelona. Right now, suddenly you won't remember everything wrong you did. Raha tampotampoka zao tsy tsaroanao avokoa ny zavatra ratsy rehetra nataonao that needed confessing, that needed ireo ilaina fiekena improvement ireo ilaina fanatsarana in your life. You eo don't remember. fiainanao. But Tsy tsaroanao avokoa zany zao ankehitriny zao as you commence or as you begin, otanao ianao. That process will let the Holy Spirit remind you Izany fomba fiasa izany dia ampahatonga anosika ny Fanahy Masina ampatsiaro anao of other things, and one thing to another will lead you. Ny zavatra hafa rehetra ary zavatra mifandimby no ampatsiaroviny anao. As you confess one thing after another and get these cleared out of the way, Rehefa ekenao tsirairay ireo zavatra mifanongo fandimby teo amin'ny fiainanao ireo dia hiaisitra ireo. Get be forgiven for it, be washed. Aoka ianao ho avela amin'izany, aoka ianao ho voadio That will amin'izany. Humble you. Zany dia ampanetry tena anao. Will humble. It's a process. Za fomba fiasa ampanetry tena anao zany. That's the process. I humbled myself in prayer. Zany lay voalaza hoe nampanetry ny tenako tamin'ny vavaka aho. I humbled myself with fasting. Nampanetry ny tenako tamin'ny fifadian-kanina aho. Fasting, confessing, Fifadian-kanina, fiekena weeping before the Lord will humble us. Fitomanina eo anatrehan'Andriamanitra dia ampanetry tena antsika. We need to be humble. Mila manetry Praise the tena Lord. isika, deraina We all have a little measure of pride. Tsika tsirairay avy zao dia samy manana ampo sy fiavonavonana kely avokoa. You all, everyone here, you think you're somebody Ny tsirairay avy dia mihevitra azy ho zavatra better than everybody. Tsara kokoa noho ny hafa. Huh? Which really, if the Lord screens and analyzes you, you'll find yourself is much, much too short than others. Nefa ny raha tena ampahafantarin'ny Tompo anao ianao ka no tsinotsinona indrindra mihoatra noho ny hafa. And there are better people around you. Ary betsaka ny olona tsara kokoa noho ianao manodidina anao. That's right. Marina zany. So God is a holy Ko Andriamanitra and dia resists masina the proud. That's why we're not getting much results in ary manohitra ny mpiavonavona izy. Zany no antony tsy dia azahoantsika fahombiazana our ministry, because we have too much pride without realizing it. Eo amin'ny asa fanompoantsika satria to mirehareha loatra isika tsy mahatsiaro tena akory. You preach good, you got the notes, blah, blah, blah. You say, "I can do it." Ianao mitory teny tsara dia heverinao fa hoe ma zavatra ianao nety ny nataonao. That's pride too. Nefa dia fiavonavonana koa zany. You didn't go there to the pulpit relying on the Spirit of God. Tsy makeo amin'ny pilipitra ianao miankina amin'ny herin'Andriamanitra, fanahin'Andriamanitra. With all human, "Lord, I'm nothing." Ka miteny hoe, "Tompo, tena tsinotsinona." Now I need you to stand by me. Aoka ianao a hiaraka amiko tsangana eo I akaiky. Need you to follow this word, Lord, that I'm going to say. Mila anao aho, Tompo, omba ity teny izay ho lazaiko ity. I'm going to rely upon you. I'm nothing, Lord. Hiankina aminao aho fa tsinotsinona ne aho e. Ah, you know I'm nothing. I know it. Fantatra ao fa tsinotsinona za koa mahalala fa And you know it. tsinotsinona fantatra Until you zany. Break before the Lord. Dia torotoro eo anatrehan'ny Tompo ianao. We need to be broken. Mila torotoro ohatran'izany tsika. We need to be humble. Mila manetry tena isika. We need to be made humble. Mila tariana hanetry Because tena when you're isika. Humble, then the Lord approached to you. Fa rehefa manetry tena ianao a amin'izay fotoana izay vao anakaiky anao ny Tompo. And He'll hear your prayer. Dia hihaino ny vavaka ataonao izy. I humbled myself with fasting. Nampanetry ny tenako tamin'ny David said, fifadian-kanina "I ho humbled David. Myself with fasting." Nampanetry tena tamin'ny fifadian-kanina aho. So let's use the process of breaking up the fallow ground. Ko aoka isika hampihatra izay fomba fievona ny tombamboraka Let's izay. Try to remember. Andeha isika hiezaka hatadidy. Ask the Holy Spirit. Angatao ny Fanahy Masina. Lord, did I do anything? Tompo ô, nanao zavatra aho ve? Remind me, Lord. Ampahatsiarovy ahako raha misy. Show me. Asehoy ahy. And then the Holy Spirit will move upon you. Dia hiasa eo amin'ny fiainanao ny Fanahy Masina. You try to remember. Ianao no miezaka mitadidy. How, why don't you examine your life a little bit? Maninona moa ianao no tsy handinika ny fiainanao kely? Examine your behavior. Handinika ny fomba fitondran-tenanao. Huh? Examine your conduct. Handinika ny fomba fiainanao. Examine your work for the Lord. Handinika ny asa fomba fiasanao ho an'ny Tompo. Your faithfulness to God. Ny fahatokianao amin'Andriamanitra. Huh? Your zeal for God. Ny hafanam-ponao ho an'Andriamanitra. David said, The zeal of thy house has eaten me up. Davida dia nilaza hoe, Ny fahasarotam-piaroko noho ny amin'ny tranonao no nandany ahy. How much zealous are we? Mba saro-piaro toy inona moa isika? How much are we mourning for the sins of the people, for the condition of the land? Mba hafiriana toy inona no hisaonantsika na hitomanintsika ny amin'ny zava-misy eo amin'ny olona sy ny zava-misy eo amin'ny firenentsika? Condition of the family. Ny toerana misy ny ankohonantsika. You got some people in the family, they're going to hell. Mahalala ianao fa ny sasany amin'ny fianakavianao dia mizotra ho any amin'ny helo. And you're not moved about it. Nefa tsy mampihontsina anao akory izany. Huh? You didn't take time to pray. Tsy mba maka fotoana ianao hivavahana. These are sins. Izany ange ota daholo e. As far as God is concerned, are sins. Raha momba an'Andriamanitra, eo anatrehan'Andriamanitra izany, ota avokoa. Now, that's not maybe the one that will lead you to hell. Ngamba tsy io no hoe hitarika anao any amin'ny helo. But it will harden your heart. Fa hampamafy ny fonao izany. And gradually you are in danger of backsliding. Ary tsikelikely dia tandindomin-doza hiverin-dalana ianao. And will lead you to a bigger sin. Ary hitarika anao ho amin'ny ota lehibe izany isaky ny mandingana isaky ny mandingana. That's why we need the process of humbling ourselves before God. Izany no antony ilantsika izao asa manetry tena eo anatrehan'Andriamanitra izao. Through fasting and prayer and confessing. Amin'ny alalan'ny vavaka sy ny fifadian-kanina sy ny fiaiken-keloka. And getting cleansed by the blood. Ary dia aoka ho diovina amin'ny ra ianao. And that process will keep softening our heart. Ary izany fomba fiasa izany dia hampahalefaka ny fontsika. And then will illuminate our heart and the Holy Spirit will get chance. Ary ho esorintsika izay zavatra mavesatra ao anatin'ny fontsika rehetra, ary ny Fanahy Masina amin'izay fotoana izay dia hanana anjara. To remind us and show us. Hampahafantatra antsika sy hampahatsiaro antsika. Our failures. Ny amin'ny fahalementsika, ny tsy nahombiazantsika. We could do better than we're doing right now, don't you think so? Ary afaka manao izany tsika amin'izao fotoana izao, sa ahoana hoy ianao? Dia tsika hivavaka ary. Ny andinin-tsoratra masina nomena antsika moa dia ny Jeremia toko fahaefatra andininy fahatelo ary miaraka aminy koa ny Hosea toko faha-12 andininy fahafolo. Dia ataovy eo akaikinao ireo référence ireo mba hahatadidiavanao ny tenin'Andriamanitra izay ambara. Don't you, I say, I'm confessing, I could do better and I'm going to do better by the grace of God. Za dia miaiky fa afaka manao tsaratsara kokoa ary hanao tsaratsara kokoa amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. I'm going to go through this process with you. Somebody asks, are you going to fast too? Sure, I'll be a hypocrite if I let you fast without me fasting. Hisy hanontany angamba hoe ianao koa angaha afaka mifady hanina? Eny, afaka mifady hanina mba miaraka aminareo koa aho. Praise the Lord. So we all need it. Isika rehetra dia mila an'izany avokoa. We all could have done better the last week and the last 2 weeks, the last month. Isika dia afaka nanao ny tsaratsara kokoa tato anatin'ity herinandro ity, tamin'ny herinandro, na tamin'ity volana faraparany ity. So we need to confess and to humble ourselves before God. Noho izany dia mila manetry tena sy miaiky heloka eo anatrehan'Andriamanitra isika. Let's try, okay? Give God chance. And please confess it and ask to be washed in the blood. Meo anjara Andriamanitra ary azafady ekeo ny fahotanao ary angatao ny ra anadio anao. Get a dip. Every time you find a sin, go dip in the blood. Ary rehefa Isaky ny mahita ota eo amin'ny fiainanao ianao a, mitsoboa ao amin'ny ra. We're sanctified by the blood. Ianao dia amasinina amin'ny ra. We're cleansed by the blood. Isika dia diovina amin'ny ra. Get a new cleansing, Aoka ianao ahazo fanadiovana vaovao, a new dip. Dia mitsoboa. Amen? Amen. Are you with me yet? Are you following? Mbola maharaka tsara daholo va ianareo? We need that. You need Mila it. I izany need it. We isika. all need. Tsika tsirairay avy, na izaho na ianao, mila an'izany. That's why our heart get hardened when we don't do that Zany ange mampatonga ny fontsika ho mafy rehefa tsy manatanteraka izany tsika e. Periodically. Manatanteraka izany ombieny ombieny. I learned that. I mentioned that. I don't know what I mentioned. I was raised under two great men of God. Efa nambarako izany ary izahako dia nobeazina teo anatrehan'ny le olon'Andriamanitra anankiroa izay lehibe Two tokoa. Great prophets. And they taught us to have this process Toy ny mpaminany izy ireo ary nampianatra anay a mba hanao izany fomba fanao izany. Every little bit. He says, we're affected by the world. Jereo fa isika dia misy fiantraikany eo amintsika izao tontolo izao. Hearing, Zavatra you inoana. The action of people, pressure of this land, the Zavatra ataon'ny olona, ny fanerena eto amin'izao firenena izao. Way the life goes so fast, rat race, I don't know. Izao rotoroto eto amin'ny fiainana izao. There's everything that could trouble you. Ny zavatra maro samihafa dia mety manelingelina anao. That could affect you. And we are leaky vessels. Mety misy fiantraikany eo aminao ary isika dia karazana tavoara mora mitsika. You could be filled today with the Spirit, and if you don't pray, you'll be leaked up. Mety ho feno Fanahy Masina ianao androany nefa rehefa raha tsy mitandrina sy mivavaka ianao a, dia mety mitsika izany. Out in one week. Ao anaty herinandro dia mety hitsika izany. Just one week. Stay Herinandro one week fotsiny. Without prayer, see what will happen to you. Mijanona ange ianao tsy mivavaka ray herinandro e, dia ho hitanao izay zavatra hitranga aminao. You'll dry up like a boat. Dia tahaka ny sambo ilentika ianao. Is that right? Moa tsy And you marina dry up izany? And dry up. Dia hiamaina ianao, Leaky hiamaina. vessel. The parable of the 10 virgins. Tsika ary a dia tavoara mora mitsika. Fantatrao ny fanoharana ny amin'ilay virjinina dimy, virjinina 10. That's for the Christians. Io any dia natokana ho an'ny kristianina. The 10 virgins were all saved, filled with the Holy Ghost. Ireo virjinina 10 dia voavonjy avokoa, feno ny Fanahy Masina. They spoke in other tongues. Mena azy ny anjara mitovy. They were real Pentecostal. Zareo ireo dia tena pentekotista tokoa. They were all equally equipped, Zareo ireo dia mena fitaovana mitovy, equally alike, mena zavatra mitovy. Everything. But some five of them were wise. They kept their oil replenished. Fa ny dimy any dia hendry, no fenoiny mandrakariva ny azy ny solika. We use the oil in our vessel, the Holy Spirit. Tsika dia mampiasa ny solika ao amin'ny tavoarantsika, dia ny Fanahy Masina zany. We leak out. Dia mitsonika isika avy eo, mitsika. It affects us. Ary misy fiantraikany amintsika izany. Now, when we say leaky vessels, you understand better if you go overseas. They use clay. Rehefa miteny aho hoe tavoara mora mitsika dia fantatrao tsara zany rehefa makany ampitan-dranomasina any ianao. Zareo reny dia mampiasa tanimanga. Pots. And the clay they make there, not all of it glazed like they do in America, where you can cook beans in it. Ary manao karazana fitaovana na vilany tanimanga izy a, izay tsy mba tahaka ny aty amin'ny tsika ozy hoe malamalama na vita mangirangirana zay azo andrahoana zavatra, fa vita amin'ny tanimanga fotsiny amin'izao. They are porous. They are not glazed. Tsy mangirangirana izany a, fa So you misy put water lavadavaka. In it, in about every 2 minutes or every 3 minutes, one drop will leak out. Koa raha asianao rano amin'izany tavoara tanimanga izany a, dia misy mitsika tsikelikely. Mandeha mitete ery ambany ery. One drop will leak out. One drop will leak out. Mitete, And it mitete. cools the water. You and I are leaky vessels. Ary dia We mampiala are ny rano vessels, we zany. are vessels of clay, Isika za sy ianao a dia tavoara tanimanga. And we leak out daily. Ary dia mitsika isan'andro isan'andro sika. You're going to the store, Ianao angamba makeny amin'ny mpivarotra eny you leak out. dia nefa mitsinika mitsika ianao. Running around shopping, you leak out. Mandehandeha any an-tsena any ianao miantsena dia efa mitsika ianao. Sin around you all over. Misy fahotana be dia be manodidina anao. Sometimes you go to the store, you can't help it. Indraindray makany amin'ireny mpivarotra ireny ianao dia tsy ampopozinao akory. They put the devil on the, so loud. Ataony mafy be ny feoan'ny devoly any an-tsena any. They ugly singing. Misy hira maloto, hira ratsy. Amen. All that affect our spirit. Ireny rehetrarehetra ireny dia misy fiantraikany eo amin'ny fanahintsika. It makes us leak out. Mahatonga antsika hitsika ireny. Now the five unwise, they let themselves leak out, leak out, leak out. Ireo dimy adala dia namela ny solony hitsinika, hitsika, hitsika. And then the oil leaked out. Dia farany nitsika tsy nisy ny solika. It was all used. Lany nampiasaina avokoa. And when the time came they needed the light, Fa rehefa tonga ny fotoana tena nila ny hazavana izy, they shook themselves and they found they had no oil. Dia nikoropaka izy ary hitany fa tsy nisy intsony ny solika. But the wise ones used the lamp. Fa ny hendry kosa nampiasa ny fanilony. And it gave light to their soul all the time. Ary dia nampirehitra ny fanilony But at the mandrakariva. Same time, they had a prayer life. Fa tetsy an-danin'izany koa dia nanana fiainam-bavaka izy. They replenished all the time the oil. Nofenoiny solika mandrakariva ny fitaovany. Huh? You replenish. They asked from the wise, "Give us, we want to buy." Say, "We can't, you can't buy this thing." Dia nanontaniana ireo hoe mba varoty amin'ny solika ireo izay dia izao no navaly navalin'ny hendry manao hoe tsy azonay va varotana aminareo izany. You got to buy it yourself. Tsy inareo ihany no tsy maintsy mividy izany. We don't sell it. We can't share it with you. You got to get it from the one that sells it. And that is on your knees only you can replenish your vessel. Azonareo atao no mandeha mividy any amin'ny mpivarotra fa tsy azonay zaraina aminareo izany ary ny fomba tokana hividiananareo an'izany a dia mandeha mandohalika eo am-pandolehana no azahoanareo izany. Amen? Amen. So take it as a lesson for life. Koa raiso lesona eo amin'ny fiainana ary. You are a leaky vessel. Ianao a dia tavoara mora mitsika. And you got to be replenished every 2, 3 months Ary mila fenoina ianao isaky ny 2 na 3 volana with some fasting and prayer amin'ny vavaka sy fifadian-kanina and searching of heart. Sy fandinihana ny fo. If you don't, Raha you tsy will manao zany harden. Ianao dia mihamafy You ianao. Will be hardened in your heart. Dia ho hihamafy ny fonao. And you'll do things, permit things that you would never dream you would. Ary dia amela zavatra eo amin'ny fiainanao ianao izay tsy mba nisaintsainao na niheverinao hatramin'izay akory. And not because you're an exception. That's the composition of man. You're human like anybody else. Ary tsy hoe olona miavaka ianao fa zany nanorenana ny olombelona, olombelona tahaka ny olombelona rehetra ianao. All right, David had, it was time for the kings to go to the battle. Tamin'ny androny Davida, fotoana izay tokony nandehanan'ny mpanjaka niady tamin'izay. And he didn't go to the battle. Izy nefa tsy nandeha niady. He became lazy. Fa tonga malaina kamo izy. Instead of praying three times, maybe he prayed once every 2 days. Raha tokony hivavaka intelo isan'andro, angamba isaky ny 2 andro izy mba hivavaka indray mandeha. Just to keep his conscience calm. Mba hampatony ny eritreriny fotsiny. If you don't pray, you're convicted, don't you? Raha ohatra tsy mivavaka ianao a tsy misy fandresen-dahatra eo aminao. So you pray 5 minutes just to keep your conscience Dia ianao mivavabavaka fotsiny 5 minitra mba hampandry ny eritreritrao. Quiet a little bit. You don't pray because you love God. Fa tsy mivavaka ianao satria tia an'Andriamanitra. That's the problem. We have a problem. Zany ny olana eo amintsika, manana And we don't want olana to admit it and nobody tells us about it. Ary tsy mba ekentsika zany sady tsy misy olona mba manambara amintsika an'izany. They're afraid to hurt our feelings. Misy matahotra ny olona mba sao dia mahatafintohina antsika na mahatafintohina ny fandrenesana an'izany. Everybody's nice and sweet. Fa dia tsara avokoa ny rehetra, mety avokoa ny atao rehetra. But we got to go right to the heart of the problem. Fa tsy maintsy hitsitsika sy vatantsika ny olana eo amin'ny fiainana. Our heart get hardened. Fa manjary mafy ny fotsika. We leak out. We are leaky vessels. We Mitsika got to be isika replenished. ary isika dia tavoara mora amintsika, tsy maintsy tokony ho fenoina. And the only way to replenish your vessel, brother and sister, the only way is on your knees. Ary ny lalana tokana, rahalahy sy anabavy, lalana tokana amenona anao indray dia eo am-pandohalehana. Humbling yourself, Manetry tena, confessing your shortcoming and sins, miaiky ny fahalemena sy ny fahotana, and tell it, name it by its right name. Ary dia tonony amin'izay tena anarany tokoa zany. If it's lust, name it lust. Raha ohatra ka filana, dia lazao hoe filana ny mahazo. Amen? Amen. If it's making a lie, call it a lie. Raha ohatra ka lainga ny mahazo anao, dia ataovy hoe lainga. Everybody's so smart to show himself on the outside more than he is in the real inside. Ny olona tsirairay avy dia kinga mihitsy haneho zavatra ivelany tsy tahaka n'ilay maha izy azy ao anatiny. That's a lie, making a lie. Zany nefa dia lainga, mandainga le olona That's amin'izany. a type of hypocrisy. Karazana fihatsarambelatsihy zany. It's a hidden hypocrisy. Zany no antsoina hoe fihatsarambelatsihy miafina. Whosoever will not get heaven, the one who loveth a lie or maketh a lie. Zay mandainga na manao lainga dia tsy ho tonga any an-danitra. You make something appear good which is really not good. Ianao mampiseho zavatra ho toy ny tsara nefa ny tena izy tsy tsara akory ianao. You try to be a saint, but you're not. Nah, that's making a lie. Raha ohatra ka manao zany ianao an, dia mandainga ianao zany. That's hypocrisy. That's Fihatsarambelatsihy zany. Go right to the name of the sin and name it before God to see it. Teneno mihitsy le fahotana, teneno, tonony amin'ny anarany a mba ho hitan'Andriamanitra. Right here. And confess it. Dia ekeo zany. Lord, I want to be changed. Tompo hoe te hiova. And this process of confessing and repenting and confessing Ary zany fiasa mibebaka mi miova izany, miaiky ny fahotana sy mibebaka, miaiky and ny fahotana repenting sy and searching mibebaka your heart will mandinika ny fo bring you to the place of mellow heart, dia hitondra anao eo amin'ny toerana anankiray manana fo malefaka ianao, mellow ground. Manana Then when tany you read the malefaka ianao. word, Koa rehefa you mamaky get ny teny revelation ianao from the word. dia handray fanambarana avy amin'ny It will teny ianao, stick with your bones. Dia hiatra amin'ny taolanao zany. It'll make you doers of the word. Ary hahatonga anao ho mpanatanteraka ny It teny. won't be just passing by. Ary tsy handalo fotsiny ihany zany. We read a lot of great truths, but they pass by. Mamaky fahamarinana be dia be tsika nefa atao mandalo fotsiny You zany know why? indraindray. Because our heart is hardened. Fantatrao ny antony? Satria mafy ny fotsika. You hear so much preaching in churches, Ianao mandre toriteny be dia be mihitsy they'll am-piangonana. choke anybody. Tokony But nobody does hanofina ny anything olona about it. nefa tsy mihetsika mihitsy ny olona. I went to church, they asked me to preach. Now that's Holiness Church. If I told you his name, the pastor, you'd be shocked. Ah, nandeha ny tany amin'ny fiangonana anankiray aho, tsy ho lazaiko anareo ny anarany eo fa angamba mety ho tafintohina ny mpitandrina. We went there just visiting, Nianakany zay mba hitsidika. And of course when he saw us, he said, "Brother, I want you to preach for us." Dia rehefa hitany zay dia hoe: "Frère Daoud hitory teny amintsika." "I can't preach while you're here, so you preach." Dia Okay. za hoe: "Ah, za tsy afa mitory teny raha eto ianao fa ianao ihany mitory teny ka." He turned on the service. They didn't pray enough. Dia tao And amin'ny after I fivoriana preached, he said that my people get excited when it goes over 12. Dia rehefa vita ny fivoriana, tsy dia nivavaka loatra izy tao amin'izany fivoriana izany. They got to go home by 12 to eat. I said, "Oh, goodness, Lord." We wondered, me and sister, now why they didn't pray. Tsy ampy mihitsy nivavaka teo amin'ny fiainan'ireo olona ireo. Huh? Mandeha mody izy. And then we find out they want to go home at 12 o'clock, but they stood outside talking for 20 minutes. Tokony ho andeha hody izy dia mbola mijanona miresaka amin'ny olona ao am-baravarana. Fellowshipping to each other. Dia mifampiresadresaka fotsiny samy izy samy izy. And that's Holiness Church. Zany nefa fiangonana hoe mitazona ny fahamasinana hono. I said, "That's as dead as a doornail. It needs Hoy aho blowing hoe up." tena akaiky ny elo mihitsy zany. Amen. Now, what gives me the conclusion that the pastor must be a prayerless man? Inona ary no fanamarihana sy ny fehiteny azoko lazaina? Io mpitandrina io a tena olona tsy ampy vavaka. If you are a man of prayer, you will influence your congregation. You'll pour in, you'll bring the spirit of prayer on. Raha ohatra ka olona olom-bavaka ianao a dia hisy fiantraikany amin'ny mpiangona ao aminao zany ary hitondra ny fanahin'ny fitiavam-bavaka eo amin'ny fiangonana Amen. ianao. But if you're not praying, they'll be the same like you. So Fa rehefa tsy mivavaka ianao dia ho tahaka anao koa ny olonao. Those are the conclusion. That pastor, if I told you his name, you'll be shocked, never prays. Dia zao ny fehiteniko hoe iny pasteur iny angamba tsy mivavaka mihitsy. His heart is hardened maybe from 5 to 10 years. Ny fony efa mafy angamba efa hatramin'ny 5 na 10 taona zao. If he doesn't feel his responsibility to teach the people to pray, Rehefa tsy raisiny ny andraikiny mba hampianatra ny olona hivavaka. You see, we are leaky vessels. Hitanao fa tsika dia tavoara mora amintsika. And if you want to be saved, you got to watch for your soul. Ary raha te ho voavonjy ianao dia tsy maintsy ambenanao, arovanao ny To fanahinao. Soften and mellow your heart Mba ho alemena mandrakariva ampalefahana ny fo. Periodically. Ombieny ombieny. Periodically. Ombieny ombieny. And the only way to do it is by confessing. Ary ny fomba tokany anaovana an'izany a tokana anaovana an'izany dia fiekena Right, ny heloka. confessing. Lord, I did wrong. Tena fiekena marina hoe Tompo, nanao izay diso aho. Forgive me. Mamela. Have mercy upon me. Mamindra fo amiko.